Anio amin'ny roa sasany ao amin'ny FJKM Ambatomena dia fankalazana ny fahadimy taona ny fankazarana tamin'ny teny zaraina araka ny voasoratra ao amin'ny Joba 12:20 amin'ny anaran'i Jesosy hoe mifankazara amin'ny tsy toy ianao de hiadana, izany no ahatongavan'ny soa aminao. Iara-paly isika araka ny ao amin'ny Romanina 12:20 tapany voalohany amin'ny anaran'i Jesosy hoe miara-mifaly amin'izay mifaly. Isy ny fijoroana vavolombelona ahafahantsika miditra mivantana amin'ny 3 ka hatramin'ny 3 sasany amin'ny alalan'ny antso antarabia 033 12 155 79. Misy koa ny fijoroana vavolombelona mivantana azo atao amin'ny alalan'ny Skype ao amin'ny groupe fiarahana mivavaka ho an'izay membre ao zany no angatarantsika ami de afaka miditra mivantana amin'izany tsika. Ny Facebook ihany koa dia misokatra lalandava iezahana mampita arak'izay tratra ary isika rehetra ihany kosa izay afaka hifanotrona dia entanina manokana amin'ity andro anio ity mba hiara-faly, hiara-idera, hiaraka anambara ny fitiavan'Andriamanitra, hiaraka ihany koa ametraka ny vina vaovao amin'ny 5 taona vaovao na zay fotoana rehetra anomezan'ny Tompo anohizana izany teny zaraina izany. Ka dia manentana antsika rehetra hiaraka hifanotrona, hiaraka hitondram-bavaka mba haharitra mandrakizay mandra-piavin'ny Tompo tokoa ny teny zaraina. Mandra-pioana Tompoko.